Misy misy vidéo izay nataonareo any amin'ny groupe groupe mavelon-tena. Tsy rarako hoy aho, tsy tsy comptiko ze zavatra ze lazainareo any. Mandehana mahitsy. Hainareo tsara problème ny zaza iny. Roa volana natongavana omanina. Roa volana natongavana omanina. Tsy izaho ny agence-ny. Oka zava-tsara aminareo. Tsy izaho ny agence-ny fa zaza nijaly. Zaza nijaly tamin'ny agence. Tsy ny compte-ny agence-ny. Ray aman-dreny no niantso anakahy taty. Hitanareo tsara zaza deux mois tonga zany. Tsy maintsy manefa vola amin'ny bureau efa tsy compte-ny agence-ny. Nitaraina ray aman-dreniny tamiko. Nalahelo ny ray aman-dreniny aho. Nitsangana aho nandeha namaha problème an'ilay zaza tany amin'ny bureau nisy anazy. Tany amin'ny agence-ny. Nifanaraka tamin'ny agence-ny aho hoe inona ny atao. Avereno ny vola 300 rial hozy ny agence-ny. Raha averinanao io vola io dia omeko anao izy. Ok ara hoa. Resaka tamin'ny ray aman-dreniny aho. Hoe ahoana fa mitsakaraka vola 300 rial ny bureau ato. Omeny bureau ny zanakanareo alaiko. 18 millions vola hitan'ny ray aman-dreniny. Natakalo vola Oman 18 millions 150 rial. 300 rial. 18 millions Madagasikara 300 rial. Tsisy vola niditra paosiko, tsisy vola nohaniko. Angovoko ny asako fa tsy hinana ny alahelon'olona. Nanampy anazy ny ataoko en tant que izy nijaly tamin'ny bureau. Ary heverinako tsy ary heverinako tsy zaza ko fa zaza navotana. 300 rial nefa ny ray aman-dreniny taty tamin'ny bureau. Nameno bureau anakahy izy hoe tsakarana asa. Nandesiko tany an-tranoko. Nitsakarako asa fa mbola tsy nameno bureau ny passeport-ny satria 300 rial ambiny mbola tsy vitandreo. Tazomin'ny bureau ny passeport-ny. Nalahelo anazy aho satria mbola tsy voaefa zay vola zay. Nalefako nandeha niasa izy. Tsakarako patron izy. Satria inona ny ataony hipetraka anatin'ny tranoko ato. Nahita patron za nandeha nandeha niasa izy. Fa niaraka tamin'ny ray aman-dreniny aho. Fa niaraka tany amin'ny bureau hoe io ambin'ny vola io an mijereva zaza nareo dia soloa ao amin'ny bureau. Raha ohatra tsy hanefa ny 300 rial io ny anareo. Ok hozy mamany hatramin'izao. Hatramin'izao na zaza ray ara. Nandray karama izy. Trois jours. Tsy lisaina nangala vola na ny ariary ara. Fa naterin'ny patron-ny any amin'ny bureau direct. Ny volana. Fa tsy natita taty amiko. Any amin'ny bureau ny volana. Noho ny inona? Passeport no mbola tsy azo. Passeport no mbola tsy azo. Hein? Dia inona ny anaovako antoka anazy amin'izay fotoana izay? Hein? Inona no anaovako antoka anazy? Passeport no mbola tsy azo any amin'ny bureau misy azy. Ny vola karamany direct naterin'ny patron any amin'ny bureau satria patron te hahazo an'ilay passeport. Nefa raha tsy complet io 300 rial io, bureau tsy hanome passeport-ny. Iza no hanefa an'izay? Za. Sakandra nefa nanavotra anazy za ka mbola andeha hidiran'ny problème amin'izany. Tsy rarako aza io filazanareo any Facebook fa alohan'ny mikapokapoka io vava io mba mandiniha tsara. Mandiniha. Ary ianareo alohan'ny mikapokapoka, mandiniha tsara. Fa za hoa tsy rarako n'inon'inona zavatra teneninareo any Facebook. Tsy rarako. Manana vidéo an'ny ray aman-dreniny aho ao. Fa ndraso fa alefako miaraka amin'ity vidéo-ko ity ny vidéo an'ny ray aman-dreniny. Ary heverinako aminareo fa tsy zazako. Zaza navotako. Sao dia koa miteny hoe zazako. Tsia. Mbola manana contrat amin'ny bureau 300 rial izy. Passeport-ny tsy azony jusqu'à zao io. Teneno izy raha azony passeport-ny. Tsy saoran'Andriamanitra izy nasiako nandeha niasa. Hum? Na nareo miteny fa mba misaina alohany miteny, alohany mikapokapoka any amin'ny Facebook. Ampanteko azy tsara fa za nampiditra anazy niasa any, za manala anazy any miverina amin'ny bureau-ny anazy. Mpanoteko vavanareo mikapokapoka tsara hoe ianareo ve mova problème sa mbola zaho aty? Hum? Iza no tsakarainareo? Naninona ny agence nandefa anazy tsy nandray andraikitra? Hum? Fa ny fahaizanareo mikapokapoka hoa tsy rarako, tsy rarako, tsy rarako. N'inon'inona zay vavanareo vava tay mikapokapoka efa zatra mihina tay drodroko zany. Karamako mampy anakahy tsara. Tsy nanako ny alahelon'olo. Na ny karamako volako tsy laniko. Tsy nanako alahelon'olona zay zavatra zay. Manampy andreo ny ataoko. Tsisy tambiny, tsisy karamany any ampiako anazy. Tao an-tranoko izy deux semaines. Nalahelo azy aleoko izy nandeha niasa. Mba mitady vola hangalana passeport-ny any amin'ny bureau-ny. Mba hahafahany malalaka tsara izy mandeha miasa. Fa ianareo tsara angamba tsisy taratasy miasa eto an. Tsisy patron handray izany. Niantso ny ray aman-dreniny aho teo. Iza ilainareo nefa vola amin'ny bureau? Za ve? Anaovako sagnatria. Fa ze fananareo any, ampifantariko anareo tsara any amin'ny groupe nareo any. Za nampiditra anazy niasa. Za namaha problème taty, za mamerina anazy amin'ny bureau. De vahainareo problème. A chaque fois za manavotra zaza za manana porofo. Manana porofo aho. A chaque fois misy zavatra ataoko, misy zaza mitaraina aty amiko, misy zaza andeha avotako, manana archive za ato. Fa tsy vavatainareo mandeha mikapokapoka amin'ny Facebook any, tsy vavatainareo mandeha mikonokonoka amin'ny groupe-n'ny kadama mahavelon-tenanareo any. Tsy asako loha, vola tsakaraina. Tsy mampiana karama miditra anatin'ny paosiko izay resaka anareo any. Ela ny nananareo an'i Lucène tany, ela. Inona ny tombontsoa azonareo? Inona ny tombontsoa azonareo? Inona? Miaina amin'ny angovoko ty fa tsy mihinana alahelon'olo. Na ny karama miditra aminakay par mois tsy laniko. Tsy andehandeasiko andeha solokiana olo. Tsy andehandesiko andeha solokiana olona. Na karamako tsy laniko par mois. Fa malahelo anareo mahita an'i Lucène mihaino doigt tsara amin'ny tanàna ty eto malahelo. Lucène tsy hitovy aminareo. Fotoana kely hijanonako eto ndehanako mody à Madagasikara. Fa tsy isan'andro nareo any. Ho any teint Lucène ampidiro anatin'ny vavanareo zay magnano azy. Ampidiro anatin'ny kapoakanareo satria io hazahoanareo vary, hazahoanareo vola hikotrana olo amin'ny groupe isan'andro. Isan'andro hitsakaraka lavaka ny teint Lucène. Aiza tany andeha hangerehany? Andeha hikapokapoho ny vava isan'andro. Tsy rarako. Manaova koa mba ho hitako. Désolé fa tsy mandray appel aho. Manaova koa mba ho hitako. Fa tsy ny vitako andeha ho tsaraina. Milaza aminareo aho. 18 millions resaka antsika eto. Nanana problème i zaza io tamin'ny agence. Tsisy afantarako anazy na ny kely ara. Deux semaines izy mipetraka tamin'ny agence. Taraina tamiko izy. Gasy aho ka gasy aho. Le raha gasy aho, gasy aho, gasy. Nitaraina tamiko izy. Nitaraina tamiko ray aman-dreniny. En tant que zaho olombelo, za manana ray aman-dreny. Nenoako ny fitarainan'ny ray aman-dreniny. Naraiko ny fitarainan'ny ray aman-dreniny. En tant que izy olobe. Mbo any angamba publication an'iny zaza iny an. Nakasitraka anakahy tamin'izaho nandeha nangalana azy. Jerenareo compte ny mirany any. Nakasitraka anakahy izy nanao publication sarinay roa. Nandeha ni-publier tamin'izay fotoana izay. Jerenareo miranazy any, jereo. Misy sarinay roa any mi-publier-ny. Tsy naka anazy tato amin'ny agence aho. Raha tsy hifanaraka tsara ny condition-nao tato amin'ny agence. 700 réal vola nitsakarana agence ny voalohany satria niantso ny agence ny tany Madagasikara izy. Ny agence ny tsy nandray andraikitra. Niala. Tsisy. Ary hainareo tsara iny zaza iny voalohany problème nilefa. Nandositra tratra ny patron-ny. Hainareo tsara zaza milefa zany. Fa tsy valy vavatainareo mandeha mikapokapoka amin'ny kadama tsy kadama mahavelon-tegna agny. Mba hainareo tsara problème ny zaza io. Na ray aman-dreny mahafantatra an'izany. Nilefa io zaza io nilefa tratran'ny patron-ny. Dikan'izay efa milefa tratran'ny patron tsy maintsy miampitra sazy. Deux mois natongavana. Roa volana. Katokatony varavarantsika sao dia milelalela manaitra olona matory eo. Katokatony, katona. Sao dia manaitra olona matory ambadika. Roa volana natongavany. Nandeha nilefa izy. Efa nilefa izy tratran'ny patron-ny. Naverina ny patron-ny amin'ny agence. Tamin'ny agence amin'izay izy nihinan-tsy fihinana. Tsy ampiteniteny foana anakahy eto. Eritreretina tsara fa zaza deux mois mandeha milefa zany enjehin'ny lalàna. Fa alohan'ny manao zavatra, fitiavana raha, tohizo. Tohizo, tohizo fa azahoanareo diplôme hampiditra vola aminareo. Fa olo alainareo baraka mihaino tsara amin'ny place-ny. Mihaino tsara, moi je m'en fous. Zaho mihaino tsara. Zaho tsy hitovy aminareo. Dokafako tena zany. Tsy hitovy aminareo mihitsy aho. Ary zaho tsy kapokapoka anareo amin'ny Facebook nareo any. Compte nakay, malaro anakahy tsara. Page nakay iainako tsara ao. Non, za courage. Tsisy mampiasa saina anakahy mihitsy zay. Courage, misaotra anareo nanao courage anakahy. Misaotra anareo fa za courage. Fa zaza nandositra, tsy possible zany sy hiaro azy. Na ny agence ny tany Madagasikara ara tsy ni-compte azy, ni-bloquer ny agence-ny izy. Eh anatra zao io ko, anatra. Hanatra zao io, hanatra. Efa tsisy tsony. Maso voan-tsakay, manaraka tsy atao koa. Na ny agence nandefa anazy ta Madagasikara na enao anazy nilefa tratran'ny patron-ny. Ni bloque azy. Ny ray aman-dreny no niantso anakahy. Lucien, mba jereo zanako. Lucien, ahoana zanako? Nitsangana aho. Nandeha nijery tany misy azy, aiza tany misy azy. Niresaka tamin'ny agence-ny. Face à face amin'ny patron-ny. Nitsakaraka vola patron hoe averina vola am patron. Le agence any Madagascar efa ni bloque tsy hita le agence le agence nandefasany azy. Le zaza moa ni bloquer ny agence ny. Tsisy nifandraisana aminy. Ya. Farany zahay sy ray aman-dreniny no nifampihaona amin'ny resaka téléphone hoe inona ny atao. Mamany moa nanazava tamiko hoe Ekeko, tsika nandeha taty an. Tsisy tsy nitrosa vola tamin'olona natongavana nandeha aty ary manefa volan'olona. Taraina tamiko ray aman-dreniny. Ary ny fiadian-kevitra anay roa ray aman-dreniny natonga anakay nangala an'iny zaza iny. Hoe tsy maninona fa raha mifanaraka tsika amin'le condition ny ato amin'ny bureau, avotako zanakanao. Fa raha tsy manaiky ny bureau, tsy afaka niniana azoko atao. Nanaiky ray aman-dreniny. Miresaka tamin'ny bureau aho, nantsoina face à face patron. En tant que izy nilefa patron tsy mila anazy tsony. En tant que izy nilefa bureau tsy mila anazy tsony. Fa hoe amerina vola hody à Madagasikara. Nameko choix izy. Tsy alenao ve mamerina vola amin'ny bureau dia aleo anao miverina miasa taratasinao aminao. Mitsakaraka sponsor tsika efa avy eo anovana taratasinao. Za foana afaka manampy anao amin'izay zavatra zay raha hazo taratasinao amin'ny bureau ato. Naleky tsara izy, ok. Nody afaka trois jours, nandesiko izy nody niaraka aminakahy tany an-trano tany. Deux semaines izy Tatranoko tao an. Deux semaines. Fanaraka zay sy ray aman-dreniny. Vola nefain'ny ray aman-dreny tany Madagasikara 18 millions. 18 millions boka Madagasikara tsy azo alefantsika aty Oman. Latsaka ambany any amin'ny 12 millions angamba zany 11 millions. Za fa hainareo za manao Orange Money, manao Telma Money. Nataoko échange vola. 18 millions nandeha 300 rial taty 300 rial namena avance an'le agence nazahoako azy nandeha sakana azy nandeha nody any an-tranoko 300 rial sisa amin'ny vola tsy fenony amin'ny bureau 300 rial iza ilaina nefa an'le 300 rial za ve Naovako azafady a. Niteny aho tamin'ny mamany. Tsy ho hitantsika hoa izay 300 rial zany. Fa mitsakara ianareo la famille-nareo na mitsakara havanareo izay te handeha aty, solointsika ao amin'ny bureau. Bureau miteny mijere zaza enina ianareo, soloina an'le 300 rial dia omena ny passeport sy ny taratasiny. Ok hozy ny ray aman-dreniny, naneko mamany. Naneko tsara za tato amin'ny bureau nanao solo vaika hoe anefa zaza enina amin'ny bureau, solony 300 rial satria mamany tsy hahita an'izay 300 rial izay intsony. Dia nandesiko izy tany an-trano tany. Eto ianao vao miteny hoe 18 millions no misaina tsy mihinana angovonao aho. Karamako mampianakahy tsara na tsy laniko par mois karamako. Mahampy anakahy tsara. Tsy andeha anaovako solokin'olona. Ny asako. Mahampy anakahy tsara ny karamako raha ato ampiasanako. Manampy anareo ny ataoko. Na volako ara mivoaka. Tsy mila tambiny. Naiko reraka. Freko mivezivezy. Tsy angalako na parata aminareo zaza zay avotako zay zavatra zay. Ankiniko amin-janahary. Ny any za mamoaka vola aminareo marain janahary manome anakay bebe ny. Ah de zay anie. Manavotra omby revo antegna ato manavotra omby revo. Vita zay. Aiza ara nahitana 300 rial ny agence. Jerenareo publication ny any raha tsy nifafany. Nisy publication any nataony hoe ze ndeha Oman mandefasa MP aminakahy. Iny le contrat nay iny. Ze ndeha Oman mandefasa MP aminakahy. Satria mbola tsisy zaza nasolony anazy aty amiko. Voatery izy tsy nentsy nanao publication. Ampitsakarana an'ireo zaza reo. A azahoana ny taratasiny amin'ny bureau. Na izy nalefako nandeha niasa, tsy niasa contrat fa par thème. Nampanaovy contrat izy trois mois hoe mandra-pangalanay taratasiny ato na deux mois arakaraka ny patron-ny any. Za koa miteny amin'ny patron-ny any lefaso miverina izy miverina an-tranoko aty. Fa patron-ny mbola nangataka hoe avelao izy hiasa. Navelako ny asa. Tapitra iray volana nifanarahako tamin'ny patron. Fa patron mbola nitazona anazy. Tokony niverina izy taty an-trano. Patron mbola nitazona anazy, neritrereto koa le vola tato amin'ny bureau, taratasy no mbola tsy azo. Dia nahatonga anazy najanonako foana amin'iny trano niasana iny ihany. Ah, misy toetra zay manao azy ko. Zay manao azy misy toetra. Afaka miditra anareo mamaly anareo azy azoko lazaina. Na manasa anakahy anareo raha tsy rarako. Midira eo anareo any amin'ny groupe kadama mavelon-tena. Midira eo anareo. Fa tsy loatra mivava mandeha mikapokapoka gauche droite any. Tsy haiko vava fa zatra mihina tay anatin'ny kabone na fa zatra mihina alahelon'olo any. Zatra mikapokapoka any. Midira eo. Mbola laborosy aho fa tsy andriko na tonga avy an-trano any. Tsy andriko, tsy andriko. Za efa manao zavatra nakahy tonga dia efa tontoniko. Mazaka nakahy foana ato nakorotam-belona reto. Nakorotam-belona reto ary tsika manao korotam-belona. Dia zay le nahatonga an'le 18 millions. Bonne soirée. Nandray karama nefa izy tamin'ny le 24. 24? Tokony 24 izy nandray karama. Le 27 anefa ny karamany vao nameno patron. Karamany le 27 tsy nameno patron taminakahy satria bureau efa en contact an'le patron tany. Noninona? Le vola tato tsy voaefa. Nalefan'ny patron tany direct amin'ny bureau aty le vola karamany ray volana. Fa tsy Lucien nandray karamany ray volana. Niteneniko ray aman-dreniny hoe any amin'ny bureau aho ny volan'ny zanakanao fa tsy aty amiko. Tsy hinana volan'ny zanakanao aho. Ary mbola nandefasako message izy hoe any amin'ny bureau volanao fa za koa tonga any amin'ny bureau za maka volanao aho manontany hoe ahoana ty. Tsy andry anefa zay zavatra zay fa za manana ny asako. Manana ny asako aho. Ary na zany dia adin'izany amin'ny bureau any tsy azo satria 300 rial passeport ny raha mbola tsy azo passeport mbola amin'ny bureau any. Hum? Passeport no mbola amin'ny bureau any. Mbola tsy voasolo ny taratasiny. Ary ny condition-nay, vita ny taratasiny, za no mijery sponsor-ny, miasa ivelany izy papier-ny am-pelatanany. Mbola tsy anatin'ny contrat-nay anefa zay zavatra zay. Fa mbola hoe zay ahitavany vola amin'ny bureau satria izy tsy zazako, za tsy afaka andrahana azy. Za kosa tsy hamoaka volako aminy ny ariary. Tsy hoe 300 rial tsisy aminakahy de navotako azy. Ananako tsara zay 300 rial zany. Hananako tsara zany. Fa na noho izy tsy zazako no tsy nanefako ny vola tary. Ary tsisy nangalako tombony. Raha nangalako tombony izy, nipaiako vola zay nalaiko passeport-ny zany tsakaraka sponsor ny anazy. Fa noho izy tsy nangalako bénéfice fa volana essence naverinany no tsy nangalako taratasiny, no tsy namoakako volako fa niandry vola boka andreo. Zay no nahatonga ny ray aman-dreniny mitady zaza ambadika any. Izy nanao publication am Facebook-ny hoe mitady olona izay andeha Oman midira MP aty amiko. Satria 300 rial mbola tsy voaefa ny angalana ny passeport-ny any amin'ny amin'ny agence-ny. Aza mampiteniteny anakah hoa za de efa miteny anao tsara zany. Aza mampiteniteny anakah hoa, za nampiditra anao nandeha niasa tany, za manala anao any. Fa ny ray aman-dreninao no mampalahelo anakah ray aman-dreninao. Manana ray aman-dreny aho, tsy hamaly azy. Fa mpaniteko anao tsara zay fa za boaka ambanivolo aty mandeha mangala anao any, ataoko direct mbola am vavahady ny patron nao eo za manao direct. Ampaniteko an'ireo kadama mahavelon-tena anao handeha hamaha problème anao eto. Mpaniteko anao tsara zay. Tsy zazako anao ah. Tsisy atahorako vava am Facebook. 18 millions, 18 millions ino. 18 millions ino hiditra anakay ity. Nahofan'ny tranoko tsy tsy rano 18 millions anao. Aoka zava-tsara aminao zay. Nahofan'ny tranoko par mois. Malala izany 18 millions anao zany. Fa tsy andeha soginao kasana. Alahelonao. Andeha hohaniko. Ampy fô izy fa zahay manampy anao fa ilay zaza vao vao tonga tany amin'ny tanin'ny arabo tsy mahay miteny problème koa mahazo arabo be vola. Non! Oka zay. Oka zay hoa, ialako tsiny. Oka zay. Za tena tia. Raha ny zazako tsy ananako problème. Raha ny zazako mitsangana eto hoe zazako zay nisy problème tamin'ny lycée ka tsy voavako. Fa ny fanavotako gasy mpiray tanindrazana amiko no mahatonga problème ko omanina eto. Tsy vola, tsy tamby ny ilaiko aminareo fanampiana. Fitiavana no omeko anareo. Fotoanako lany. Mba hainareo tsara ohatr'inona frais ny taxi-ko mandeha mivezivezy mandeha mijery anareo any. Amin'ny problème nareo efa ny agence nareo manitsinitsy tsara any. Mba hainareo tsara zay zavatra zay. Tsy ilaiko tambiny aminareo zany fa fitiavana. Ny any za manome fitiavana anareo amaray misy mamaly lombolombony iny aty amiko. Fa tsy any anareo. Kolokoloka amin'ny kadama mahavelo tenany. Tsy rarako. Tsy rarako hoy aho, tsy rarako. Manaova mba ho hitako. Ary mampikapokapoka vavatainareo any ianareo ne tsy omanina eto e. Any amin'ny tany tsy mahay maka any ianareo. Omanina ny ataonareo tsakitsaky. Ny tsisy jery koa amin'ny miditra MP any. Ekeko. Désolé. Nisotro rano. Ao ranoko amin'ny tavoahangy foana. Eh, ray aman-dreny no tena mampalahelo. Ray aman-dreny mampalahelo aho. Ray aman-dreny mampalahelo aho, ray aman-dreny mampalahelo. Mba hainareo tsara hoe zaza mandeha milefa deux mois mandeha milefa nefa mbola navotan-tegna. Mba hainareo tsara fangirifiriana an'izany nefa tsy zazan-tena. Tsy zazan-tena. Antena mandeha manavotra anazy. Zao ny hafarany. Tsy nalahelonao aho, tsy mbola karamanao 80 réal zany manao bazary zaho andro raiky laniko zany. Karamanao anatin'ny ray volana. Mandeha bazary andro raiky za laniko 80 réal anao zany. Fa tsy andeha ndesinao alahelo andeha hiditra anatin'ny tsinaiko. Non, ialako tsiny Lorena a, ialako tsiny. Tena ialako tsiny. Fanavotako gasy mitovy aminakahy mampiditra problème anakahy eto Oman. Jereo fa tany lavitra zahay ty e. À la brousse zahay hitanao ity e. Hiasa diako aty, hiasa. Ialako tsiny Loreana. Ekeko mamany mampalahelo. Na za miresaka mamany za ranomaso. Ranomaso za miresaka mamany. Fa ty fahaizany kadama mavelon-tena vava-porondre vava-taindre mandeha mikapokapoka any tsy rarako. Manaova mba ho hitako, manaova sur terrain mba ho hitako fa tsy mikapokapoka any amin'ny publication any. Vao misy tay kely mihetsika fa any amin'ny publication any. Ohana foagna tain'i Lucien ohano. Lucien Riziki no manonga. Aza eritreretinareo ka navitako trano vatoko angovo karamako. Tsisy alahelon'olona ny ray niditra anatin'iny ihany. Coco ampiasaina raha te ho vantana. Na tsy nahita fianarana ary anao tsy mianatra. Coco ampiasaina. Sao mieritreritra ka hoe inona navitako an'iny trano vatoko 18 millions iny. 18 millions porina reny iny. Trano vatoko angovoko, asako, karamako mampianaka tsara par mois. Raha karamana azy 80 real zany mandeha bazary zaho andro raiky laniko zany. Mandeha manao plaisir zaho andro raiky mihoatra ny 80 real laniko. Fa tsy andeha hikatramo anao andeha tsy eritreretinao ianao olo nilefa. Deux mois anao olo nilefa olo fanavotana. Tsy nisaotra an-janahary ianao hoe mbola tavela eto mbola niasa. Namena place tsara koa anao amin'io. Mbola misary lefaka. Non, désolé Rolena, tena désolé, tena désolé. Oka zay. Oka zay fitiavana gasy omanina eto. Oka, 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 oka. Oka zay. Ah, nanao vidéo zaho any zany message nalefanao aminakahy. Nanao vidéo zaho any ka nalefako amin'olo any ka mipibleko. Pibleo? Mba jereo le zavatra nataonao. Fa tsy faly ianao ka public an'i Lucien amin'ny vola 80 rial karamanao ray volana. 300 rial raha tsy voaefanao. 80 rial any amin'ny bureau anao no Lucien nihinana azy. Tsy mihinana vola anao, tsy ampafiry ny volan'ny zaza aminakahy ato. Hitanao tsara reo? Reo volan'ny zaza aminakahy ato reto. Vao efako tsisy nohaniko na ny ariary ara. Vao tamin'ny maraina nandefa an'ireo tamin'ny banky nandefa amin'ireo amin'ny MoneyGram. Hitanao io? Plus de 40 millions io volan'ny Orange Money. Hitanao tsara izy io. Tsisy nohaniko na ny ariary volan-jaza. Misy mandeha izy io 8 millions, 7 millions, 2 millions, 12 millions, 5 millions. Ankoatra ny vola amin'ny banky. Reo vola amin'ny banky reo vola volan'ny zaza aminakahy. Tsisy nohan'ny lycée na taraiky na ambany vola ty ara za. Fatarano ny misy. Fa tsy question ny volanao. 80 rial ka hoe no andeha nohanin'ny lycée na 18 millions nao. Mba misaina. Mba misaina. Soaranjanahary ianao fa nameko patron tsara. Soaranjanahary. Hainao tsara fitiavako anao. Zanako niasa tany. Nasoriko. Fitiavako anao nampidiriko niasa tany. Hum? Hainao tsara zany nampiambenako anao deux semaines tao endrasiko contrat ny zanako vita. Zanako asoriko, anao ampidiriko any. Mbola ino koa tsy fitiavako anao tamin'ny raha karaha zany. Fitsinjovako ray aman-dreninao hoe atezanao amin'ny place io ao. Satria io trano io fandimbasan'ireo zanako ireo. Tapitra contrat trois mois, miverina, misolo hafa koa. Fampindrapindra trano ireo amin'io part-time io. 18 millions, 18 millions, anao mba misaina? Hum? Mba misaina anao? Tsy andeha iriko aminao mihitsy andeha hihinana 18 millions anao. Oka zava-tsara aminao zay zavatra zay. Tsy iriko. Oka zava-tsara aminao zany. Mbola volan'ny zazako reo hitanao tsara. Firy? 385 rial volan'ny zazako aminakahy ty. Nalefako amin'ny banky jiaby reo samy manana ny équipe, samy manana ny anarany reo jiaby reo. Hitanao tsara io. Tsisy na ny lycée na tariary. Tonga amin'ny ray aman-dreny reo jiaby volan-dreo reto. Etra efa 385 io. Mitenena eto zaza tsy nandefasako vola, hoe volany tsy tonga amin'ny ray aman-dreniny. Ka ianao efa votana pory indray ndreo misary adala lelamboa. Fa sosy pory maty. Za hoa e aza evitenao, aza evitenao fa za nampiditra anao tany ampiasana anao tany, za manala anao any. Tsy zazako ianao fa ray aman-dreninao no mampalahelo. Manana reny aho. Tsy tiako ny hampalahelo ray aman-dreninao. Avy amin'ny toetranao any angamba nampisy aretim-po amin'ny mamanao any. Eritrereto hoe vola be an'olona nelanao tany mbo tsy voaefa. Mbola niditra zoka 18 millions koa reninao. Zao ny zavatra nataonao anakahy. Karamanao ray volana nohaniko. Karamanao 18 millions nohan nohaniko. Taiza ny volana nohaniko? Na passeport nao taratasy tany mbola tsy azonao mbola hany. Mbola zaho mbola hitavan-drainao andeha hangalaka an'izay any. Anao olo tsy maro tsy mamorery zany. Sotroko foana loka ny toakako. Coca edy ty fa tsy toaka io, sao dia nareo mieritreritra toaka io. Sao dia mieritreritra ka hoe toaka io. Coca edy hohaniko ty e, ataoko anatin'ity hafa. Ranon'ampango-matoy marina e. Ah, sens zany e, ialako tsiny sens zany efa tsy tsy ome zavatra efa tsy tiany aleo asorina aminazy. Ah, coca edy ty e. Ah, oka zay ko. Oka zay, tsisy tsony. Tsisy tsony oka zay. Tsy andeha hisoloky anareo ny ataoko ary tsy hinana vola anareo. Mbola tsy anatin'izay menomenoko andeha hisoloky olona zany. Tsy anatin'ny sainako. Ary ataovy anatin'ny jeriny tsara fa Lucien manao zavatra manana archive. Manana archive ato. Sao mieritreritra izy ka tsy manana archive aho. Ary ataovy anatin'ny sainanao tsara fa tsy zazako ianao fa zaza nilefa navotana. Hainao tsara hoe deux mois nilefa navotana. Hain'ny ray aman-dreninao tsara zany. Hain'ny agence nandefanao tsara zay. Cécile agence nandefanao fa tsy Lucien. Miala tsiny Cécile a. Satria ni-bloquer anao izy. Tsy maintsy tononiko anao. Ialako tsiny. Ie, ray aman-dreny tena mampalahelo a. Na za, za miresaka aminy tena mampalahelo. Nefa za tsy maintsy mamoaka porofo reny satria betsaka ato fa za ao am-piasana za tsy afaka tsy afaka mirikarika téléphone za am-piasana. Tsy afaka fa manana archive be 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 dia be ato. Manana archive aza mieritreritra mihitsy hoe Lucien manao zavatra ka tsy ananany archive. Aza mieritreritra an'izany mihitsy. Ka tsy inona ka, any e, any ny alahelon'ny trano inona, angovo karamako nanamboarako tranoko, angovoko karamako, fa tsy nindramiko aminareo, trano vato dimy izy hitanareo any io, manaova mba ho hitako, nenakah reharehako. Nenakah bekoko am facebook tsy ananan'olo alahelo angovoko karamako miasa ny hena ny zanako nanaovako zaka manjary am tanàna misy anakay ndra zaho maty tsy rarako fa zanako fa miaina am zakatra vitako. Non, miala tsiny Warda a, miala tsiny, tsisy dernière chance zany tsony, ok zay, zavatra efa tsy tiany avelao averinako aty amiko, averina aty amiko ny fitiavana izay tsy tiany, tsara place-ny any a, zanako miasa amin'io trano io any nasoriko, satria tapitra trois mois nasoriko de izy nampidiriko any, hoe andana alokany mandrapazahoana ny taratasinao, hafa hoe patron tsy fantako. Patron fampidirako zaza. Zaza fehezina. Non, ekeko, ekeko efa nanao aho fa tsy tian'le fitiavana izay nomeko azy. Efa nanao aho, hafa hoe za tsy nanao. Nanao aho ary niezaka nitia azy. Mba eritrereto tsara hoe fa mafy anie izany hoe zaza nandositra, tsy nigadraina, tsy nalefa nody, ekeko vola miala. Efa ni-bloquer ny agence-ny izy, Cécile agence nandefa azy fa tsy Lucène. Efa ni-bloquer ny agence-ny izy, ary ny tena mbola nitsakaraka solution. Zao indray ny tegna nataony manemanina, azafady a, hamany io tsy tsofoka anatin'ny vavako an. Avereno aminazy ihany le manemanina le ataony le 18 millions. Vereno aminazy ihany zay zavatra zay. Alohan'ny manao zavatra hoa mieritreritra fa aza andesin'ny fo. Mieritreritra. Hitanao ianao a, noho le anao zaza navotako a, mbola tsy nampidiriko anatin'ny groupe-ko. Satria ianao taratasinao mbola tsy azontsika, taratasinao mbola amin'ny agence. Ah, merci Estelle. Tsika courage foana, courage foana tsika. Atsika courage foana ka. Efa miandry ato le rano. Ah, non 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 non, Zozoky a. Efa vita glace atsika, efa vita glace atsika. Tsy mamoy fo zany tsika. Tsy miraharaha vavan'i Kadama mahavelon-tena aho, tsy raharahako. Efa miboridana zany nataonareo tany, inona ny tombotsoa azonareo? Vao maika rizikin'ny lycée nanongana vita trano be raiky koa izy navita trano be raiky. Aiza nenareo? Hum? Aiza nenareo? Vava wa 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 vavangeren'ny lycée iny. Vavangeren'ny lycée iny koboako. Alefaso moa teneno fa izy gauche droite any. Rizikiko manonga fogna za tsy hitovy aminareo na ombia na vato. Zay ataovy anatin'ny sainanareo. Ah, antsovy marere mihitsy reo koa. Antsovy marere ato sofina hoe. Ato sofina. Ah, Oria, Sheila. Ah, tsika courage foana ka. Tsika courage foana. Tsika tsy miaraka amin'ny tsy afaka zany. Tsy miaraka amin'ny tsy afaka tsika. Non, tsy mamela anazy mandeha miasa. Oka. Oka zay, tsy hamela anazy andeha asa. Avy aty a, tsy maintsy mandeha mangala anazy any am-piasana any, ataoko direct mihitsy za mangala anazy amin'ny vavahady vao miala an-trano anatin'ny tôbila de efa manao direct. Tonga amin'ny varavaran'ny patron-ny aho manao direct koa. Hoe inty andeha hangalaka anazy heverinako amin'ny bureau any. Fa ny tiako azy tsara zany. Mama Kabiry 50 ans foana. 50 ans Mama Kabiry. Fa mbola tsy niakatra fa mbola 50 ans 2025 zao mbola 50 ans foana izy. Isaorako Njanahary zany avy amin'ny taonaka. Mama zay aho miaina tahoatanaka izy. Mila ao izy eo matahoata. Ayiwa, merci, merci Christine. Merci. Rizikinakay manonga fogna ny andreo meo. Esako loha iny. Esako loha iny. Fa misy sixième promotion koa any. Ho avy koa sixième promotion dia mitapà lalan-drà koa. Fa ho avy sixième promotion dia mitapà lalan-drà indray. Maman Kevin, la famille nay anie andafy e. Ah, moralinakahy ambony, moralinakahy tsy ataoko ambany karaha nendreo zany. Wata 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 manomboka ombina nareo. Mama Kabir 50 ans. Le saina mpikatramo aiza reo aiza. Trano vato no manonga foana fa ho avy sixième promotion. Bilao ao reo ao. Tsy miaraka ny tsy afaka tsika. Tsy mihinana alahelon'olo ty. Karama ny asany. Mahafa-po azy tsara. Fa tsy andeha solokian'olo. N'inon'inona zay vava tainareo amiko adama mavelon-tegna any tsy rarako. Manaova manaova mba ho hitako. Derao karaha ataoko. Nenakà zavatra vitako derako amin'ny Facebook. Angovonakà zany hasako. Fa tsy nandeha nindramiko aminareo. Hasako, angovoko, karamako mahavelona anakà tsara. Ary reharehako. Mbola tsy niakatra 50 ans koa. Ny amin'ny 2026 vao miakatra 50 ans. 2026 izy à Madagasikara dia miakatra 50 51 ans. Aza mamaly an'ity raika ty aza izy teo. Tsy hitako. Lasa hoe anao mamokibiry. Anaro avy mikapokapoka tena fa mampiditra problème olobe ny tegna mareny marary na tsy zaho aby tandregny. Mikapokapoka ako. Za mikapokapoka amin'ny direct-ko eto. Fa tsy amin'ny tambazotranao any. Ary amin'ny crédit-ko. Za mikapokapoka eto. Tsy mikapokapoka zavatra tsisy ty. Zavatra misy kapokapoko. Fa ny anao mivandravandra. Ianao no mivandravandra. Azon'ny nantenaina tsara zay. Zavatra misy teneniko. Tsy rarako. Zavatra misy no lazaiko fa tsy ny zavatra tsisy andeha foroniko. Ndana mandositra jerevako anazy. Saivo mandositra izy jerevako azy. Inona ny vava natao? Hoe nareo any amin'ny kadama mahavelo tena mikapokapoka karaha vavatay. Ve mikapokapoka karaha vavatay ko tsisy hohaninareo, tsisy hohaninareo sira sy ny siramamy any raha tsy lucène. Mifoha maraina na foronareo tsy misasa fa lucène. Atory matinale efa mondana koa inona koa zavatra ataon'i lucène any. Tsy olana, tsisy atahorako anareo vava kadama tsy kivy mita any amin'ny kadama mahavelo tena. Tsisy atahorako anareo na ny kely ara. Tsisy manoava mba ho hitako. Derao ka raha zavatra ataoko koa zaka vitanareo. Derao. Zaho mitregny, zaho midera amin'ny zavatra vitako. Fa tsy amin'ny alahelon'olo. Nenakay ny hiainako. Fa tsy amin'ny alahelon'olo. Manaova mba ho hitako. Fa tsy ny vitako andeha korotiana. Na ratsy na tsara iny iny vitako. Manaova koa nareo. Manaova. Tsisy matory le dibosy a. Nanenenao kara nanalanao tany nampidirina an'iny devoly be any iny. Verina amin'ny asa any ianao. Lasa asoriko any izy fa ho avy aho. Ataovy maharaka foana. Fa ho avy sy izay mivagiko. Ho avy sy izay mivagy. Atsika tsy miaraka amin'ny tsy afaka zany. Terrasse mbo malalaka. Tsisy masasa tinga eto fa kapokapoka. Za raha efa mahay efa mahay mifofona zaho ato amin'ny hafanana be ato. Fory tsy misasa. Ay, zany ve izy io izy no mikapokapoka azafady ary fa diso le message Nathalie. Azafady fa diso le message a. Mamaka biry koa efa mikapokapokako. Ay ve. Désolé, désolé, désolé fa diso le message. Mamaka biry bôka efa hitanao izy ato efa Mamo. Labiera anatin'ity ato fa tsy toaka. Lady boss, hisotro jus zaho. Nanenenako tsy nitondra anazy iny tanaty trano tany nandesako maromaro tato. Ha? Amen. Amen maman Kevin, amen. Amen. Antsika tsy miaraka amin'ny tsy afaka zany. Rendez-vous tsika 2026 e Madagasikara. 2026 rendez-vous tsika Madagasikara fa tsy hijanona eto. Efa manisa volana sisa. Diso le message a. Izy anie olona tokony nisy sens e. Satria hoe alaina taratasy nividiana amin'ny agence-ny. Avy eo za mitsakaraka sponsor misoratra aminazy taratasiny am-pelatanany ze tiany atao izy mibalabala. Fa zaza sarotra avotana, sarotra. Zay ny tsy nitsakarako client anazy. Azoko atao mitsakaraka sponsor client anazy alefako mandeha miasa. Fa noho ny falalaovako ny ray aman-dreniny ato hoe volan'olona betsaka trosan'olona. Aleo anatsakarako asa ivelany. Alaina taratasinao amin'ny agence-nao. Za mitsakaraka sponsor, ovako taratasinao am-pelatananao. Milamina anao. Ino koa zaka tsy filaminana ohatran'izay, tsy ampafirin'ny zaza navotako ka tsy voavahako problème-ny, tsy ampafiriny fa nenazy mbola andakana, mbola andakana na passeport mbola amin'ny agence mbo mila ahoana fomba azahoana ny passeport-ny eny, nanefa volany 300 rial hoa tsy olana amiko fa le toe-tsainany mihitsy. Mba jerenareo moa hoe nanao publication izy tany amin'ny Facebook-ny, nanao publication anie izy tany e, hoe ze misy zaza andeha homanina midira MP aty amiko satria izy manefa an'le zaza aty. Non, za tsy mila fifonana aminazy, azafady an. Inona no raisiko fifonana? Tsy manana, tsy mila fifonana aminazy aho. Any amin'ny ray aman-dreniny izy mifona, fa ray aman-dreniny mampalahelo. Tsy aty amiko mihitsy. Any amin'ny mamany izy mifona fa tsy aty amiko an, azafady. Ray aman-dreniny mampalahelo. Inona za raha efa ohatran'izao ary nanaovany anakahy. Ka inona andeha hifona any aminakahy aty inona? Tsisy tokony hifona any aminakahy aty a. Any amin'ny ray aman-dreniny izy mifona fa tsy aty amiko. Any amin'ny ray aman-dreniny izy mifona fa tsy aty amiko. Ary mbola arsivanay taratasy amin'ny bureau ato aminakahy ato jiaby taratasinay tany amin'ny bureau. Nanaovako fanekena anazy amin'ny 300 rial mbola tsy vita hoe soloina zaza io any. Hany amin'izay vavatainareo kadama mavelon-tena any kipiky piky piky lucène kipiky piky lucène. Tsy rarahako, riziko manonga fogna, ataovy zay ataonareo any fa tsy rarahako, riziko manonga fogna, tsy mampihena vola miditra paosiko isam-bolana zany, tsy mampi- tsy mampihena anazy, karamako isam-bolana tsisy tapaka na ny ariary ara, fa ianareo no miasa saina isan'andro amin'ny lycéenne. Tsy mba nataony anatin'ny saina ny hoe efa tsy zaza ko izy, zaza nilefa, navotana. Mazava tsara, tsy nalaiko tany an-tranoko izy an, raha tsy mazava ny fanarahana taminy an, tamin'ny aisance, mazava ny fanarahana tamin'ny ray aman-dreniny, zay za vao afaka nitondra anazy tany an-tranoko. Afaka miditra eto anao, midira, midira amin'ny direct-ko eto, afaka miditra eto anao fa anao anie mahita e. Nataoko demande mihitsy ianao any fa midira eto. Tsy ampafirin'ny zaza navotako ka tsy avotra. Tsy ampafiriny izany. Za tsy mitambitamby tambiny izany. Tsy mitambitamby tambiny za. Fa mbola vao deux mars. Inona andeha hinanako volany? Eritrereto tsara fa deux mois. Niasa deux mois nandeha nilefa. Tratran'ny patron tamin'ny lalana. Mba eritreretinareo tsara zay zavatra zay. En plus nisy tsy zazako fa zazan'i Cécile zany. Zazan'i Cécilia. Na izy mi-bloquer anay zany sy ny gauche droite. Za no mitana ny zogany. Tsy hainao olona anaovanao anazy. Tsy hainao olona anaovanao anazy. Za nampiditra anao tampiasana anao tany. Za manala anao any. Soaran-janahary ianao fa za mba nivola ty. Soaran-janahary ianao. Nangataka lalana aho iny ihany fa endreo ny toetrako. Tsy nalefandreo za. Fa za koa nalefandreo nandeha nody. Maraina be za fa tonga amin'ny varavaran'ny patron-nao tany. Asa ny alehako aty asa fa tsy andeha hitsangatsangana. Any amin'ny kadama mavelon-tena manontany jijy. Izy zao fa nampiasaiko ivelany fa saika hoe hividy taratasiny zay amin'ny agence de omena anazy ny taratasiny ahafahany mibalabala fa zay tsy nankasitraka aminy inona ny ampidirako volako aminy any tsisy. Florida. Non, any amin'ny ray aman-dreniny izy hoa mifona. Tsy mandray fifonanana. Any amin'ny ray aman-dreniny izy mifona fa tsy aty amiko. Efa ampy nanaovany anakany io zany nihinana volany 18 millions. Amin'ireny lelam-boa amin'ny kadama tsy tsy ino kadama mahavelon-tegna tsy voarika any ireny. Amin'ny lelam-boa any ireny. Faly, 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 faly. Firifiry moa zavatra nataonareo an'i Lucien amin'ny kadama mahavelon-tena? Tsy raharaha, riziko manonga foagna. Mbela nareo variana ao am capot bar nareo am publication nareo ao. Sômako publication nareo ao sômaho fa tsy rarako. Velon tenako manahirana anakahy. Ahitavako vola hoe manakarakôry ahitavako vola. Karamako par mois tsy avy ny mampiasa loha anakahy. Fa tsy resaka anareo am kadama mahavelon tegna any. Tsisy rarako. Efa miboridana nataonareo tany. Firy izy iny? 2000, 2001 sa 2002 zany bridana nataonareo tany iny? Tsy mbola zaho foana ty. Aiza ianareo? Mbola zaho foana ty. Asmina, Asmina, non za tsy mira any amin'ny ray aman-dreniny izy mifona fa ray aman-dreniny no mampalahelo. Ray aman-dreniny no mampalahelo fa za nga maninona za tsy maninona. Ray aman-dreniny no mampalahelo. Na izy ara navotako mbola sarinay roa nandeha ny pibleny. Nanao fisaorana izy nandeha nifoty raha agenceny. Mbola any miran'izay any en publication any. Sarinay roa nandeha ny pibleny. Hoe tsara manana reny tsy manary zanaka. Zay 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 publication ny zay. Lasa mbola jereko amin'ny mirana jereo raha tsy nifafana. Any publication zay any. Nandroany izy ka nanao anakaza nandeha nandeha nikatrama anazy nandeha nihinana volana azy. Naovako azafady. Tsy iriko, tsy iriko aminazy mihitsy zay zavatra zay. Avelao izy andeha hody ko ny ray aman-dreniny mampalahelo. Andeha hody izy angaha mieritreritra hoe vola nefainy amin'ny bureau iny ka efainy bureau. Mbola mitady frais ny mody koa ray aman-dreniny. Sao izy mieritreritra ka hoe vola nefainy amin'ny bureau iny ka iny andeha ampodin'ny bureau aminazy. Mbola manampy an'io vola izy vao tafody any satria agence fa tsy nandray andraikitra. Mbola mamoaka vola amin'ny billet ny ray aman-dreniny. Dia iza ny hanao an'izay? Mbola Lucien ve? Lelam-boa aby za koa magnano an'izany. Tsy possible. Tsy possible. Mety nifandray amin'ny agence-ny any izy io. Ialako tsiny, ialako tsiny aminao Cécile. Mety nifandray tany izy io. Dia tany angamba izy vao vao niray satria efa hitan'le agence-n'i Cécile izy fa miasa tsara tsara place any dia ndao amizay korontanina koa. Zay nahatonga anazy nandeha nikapokapoka. Ndraiky compte fake ndreo any tsy rarahako compte fake nareo tsy miasa aminakahy. Tsy rarahako. Tsy rarahako hoy aho tsy rarahako. Tsy miasa aminakahy zany. Non, oka zay. Komiba, désolé, mifona, mifona raha misy tsy mety nataoko. Nefa mifantako zavatra ataoko. Mifona, fantako ny zavatra nataoko. Oh, sempotra aho. Any manao fitiavan-draha any. Ha alefako, izy anie aloha anie iny nandefa an'iny vidéo iny, nandefa message aminakahy ato izy. Za moa mbola setry ny asa, non tsy setry tanaty tôbila moa tsika iny, izy nandefa message iny, anatin'ny tôbila. Anatin'ny tôbila za izy mandefa message aminakahy. Tsy novaliko. Tsy novaliako hoe miala tsiny aminao aho. Aiza moa izy teo? Lasa moa. Lasa moa jerevako raha tsy ni-bloquer-ny aho. Na ny anarany anie tsy tadidiko e. Nga tadidiko ny anaran'ny Facebook ato? Izy ty. Mbola io message nalefany aminakahy. Miala tsiny ah. Io. Mm. Io message nalefany aminakahy ato ah. Io. Miala tsiny ah fa alefako am groupe problème na fa tsy tantiko tsy misy afaka manampy zaho. Io. Na ny agence nao ara tsy afaka manampy anao. Mbola za nanampy anao koa nataonao an'izao. Iny. Io compte nazy io. Io compte nazy io. Io. Io compte nazy io. Mbola nina izy ato hein. Raso. Mbola nivaliko izy ato hein. Io. Mbola io an. Olona izay nomeny anakah hoe anao passeport amin'ny problème. Bonjour Mm. tompoko. Mbola izy io an. Zay efa mamerina. Mbola niresaka tsara zay tamin'ny dimanche hein. Dimanche io. Olona passeport iny ma teneno izy andefa message aty amiko. Reny olona izay tsy tô solony aty. Ok ok ndraso accepteko efa avy eo fa mbola manao direct zaho Anginia hein. Mbola manao direct za. De reo. Io. Mbola reo message ny. Reo zaza andeha soloiny hoe zaza raiky antalahy iny baka mbo andeha mijono tomobile tsy haiko manino iny. Mbola io message ny jiaby io an. Izy miresaka aty amiko. Reo. Satria reo zaza ny atao solony anefanay an'le vola any amin'ny bureau. Io an. Hitanareo tsara io an. Io message izay nalefan'ny agence taminakahy. Samy mahay mamaky ianareo an. Raso, aiza moa izy iny teo? Io. Ny money, io an. Mahay mamaky teny tsara anareo an. Ny money Rogisina 600 rial. Hitanareo tsara io an. Io nalefako aminazy. Ny ny money Ogisina 600 rial. Io namahana problème tamin'ny voalohany io. Need money Ogisina 600 rial. Nareo tsara io. 600 rial ny vola nividianana anazy amin'ny bureau-ny. 18 millions nalefan'ny ray aman-dreny. 300 rial nalefainay any. Nalefako aminazy tsara io message io. 600 rial vola ilain'ny patron, ilain'ny bureau, vola amin'ny patron. Mbola izy io a. Need money 600 rial. Talohan'ny nandefasan'ny mamany vola iny. Ok, efa avy eo raha, efa avy eo accepteko foana. Non, agence nazy vao nahita anazy problème izy nandeha nilefa. Tratra. Tonga de efa ni-bloquer ny agence-ny izy. Tsy ny raha ny agence-ny. Tsisy raha ni-compter ny agence-ny anazy mihitsy izy taty izy koa efa henon'ny agence nandeha nilefa tratra. De ni-bloquer ny agence-ny izy. Mbola io a io io message ny bureau io. Tamin'ny nitako vola 600 rial. 300 rial namenay 300 rial sisa. Zany ny ataonao ka misy volanao 18 millions no haniko taty. Mba misaina. Tsy nanao volanao ny ataoko fa manampy anao. Mba misaina. Mbola reo ny conversation ntsika. Captureo fa aminao any jiaby re ndana publieo. Za maniraka anao captureo jiaby resaka antsika de ndana publieo. Mbola aminao ao jiaby conversation ntsika reo paka io vola amin'ny bureau efainao 600 rial io. Publieo any io. Maninona moa tsy vola amin'ny bureau 600 rial ny publienao? Hein? Mbola io resaka nataoko taminao farany e. Efa any am-piasana anao. Zaho tsy tia hiresaka, hum? Fa halaiko any am-piasana anao ianao, ateriko amin'ny bureau aty. Hitanao tsara io e? Io tsara message nalefako aminao io. Ateriko amin'ny bureau. Efa niresaka tamin'ny mamanao zaho a. Fa zaho tsy hahita vola amin'ny bureau io hefaiko io fa ianao tsy zazako. Mazava aminao donc zay anao tsy zazako. Hitanao tsara io message nalefako aminao. Captureo any koa io amin'ny Facebook izay nalefanao amin'olo tia raha nihina nihinan-tainao tany. Tsy nihinan-tainao manko fa nihinan-tain'i Lucène. Izay nampanaovanao publication any. Captureo any io. Inona tsy capturenao an'io any koa? Captureo any io. Eh zama. Aloha renao hikoragna lelamboa. Anao mivandravandra tsy haiko lelamboa. Azonao tsara. Raha nanana 300 rial anao, de efao volany. De alao izy de vao problème. Azonao lelamboa zany? Apodiko aminao ireo lelamboa 18 millions tadiavinao. Hamivandravandra fatinao aty amin'ny message aminakahy aty. Efa ao io volana io. Satria zaza porinao izy ka. Ianao ara nandefa anazy amin'ny compte fake-nao io. Anao ara nandefa anazy mivandravandra tsy nama problème-ny. Nanina moa tsy mivainao problème satria izy zazanao. Aza aza misitrika amin'ny compte fake. Vahao problème ny zaza izay nalefanao. Vahao. Inona tsy amahanao problème zaza nalefanao? 18 millions 600 real vola tsakaraina agence-nao eo. Nanina izy mi-bloquer anao? Tsy tokony mi-bloquer anao zaza. Soaranjanahary ary anao Madagasikara ny ray aman-dreniny tsy mikotanao. Fa mbola te hampilamina ny zanaka ny hiasa eto. Mba hainao tsara? Aloha mametraka question, mieritreritra. Mbola reo jiaby message ny mbola io mpaka vola tsakarany bureau ny 600 rial. Tsy zaza ko ambarako anao. Tsy zaza ko. Deux mois izy nandeha nilefa, tratran'ny patron. Napodin'ny patron any bureau, miantoka dépense jiaby. Ny agence nandefa anazy ni bloqué azy gauche droite. Zao angamba izy milamina amizay, nisokafa ny blocage-nao anao miresaka aminazy. Hoe alefaso aty conversation fa lycéenne. Maninona raha conversation reo resaka antsika roe reo nandeha nalefanao tamin'olona nitenenao 18 millions? Mbola ato jiaby re tsisy mifafa. Tsisy mifafa io. Fa ny reninao no mampalahelo. Ny reninao no mampalahelo lany vola be. Ray aman-dreninao no mampalahelo a. Fangatahana boka nenafy izy ka tsy mety ambeloko za raha mangaha solution. Hum. Mbola zany message. Zany. Fangatahana boka nenafy Zany. izy ka tsy mety ambeloko za raha mangaha solution. Zany. Zany. Fangatahana ny hafa raha tsy mety dia ambelako. Any. Ny olo mieritreritra raha manao karaha zany. Mafy anie teny ataoko anazy ato mafy e. Io mbola re jiaby teny ataoko anazy. Io. Hitanao zavatra nataonakay fa tafiditra an'asa izy. Iafa mbola iangavolo eh. Mbola iangavolo zaho andefa zaza feky fanampiny mama manefa iny vola fa mbola tsy haiko anaranazy am facebook fa anontany zaza miaraka taminy zaho io azavaiko aminazy problème na hitanao io an mbola hanontany zaza miaraka taminazy aho io tsy haiko dikan'io za moa tsy tsy de mahay fiteninareo tavaratra any azavaiko aminazy problème na avy eo volany nefa misy va fahefany eo olon tsaho mba ho hisy findrafany amin'izao fanampiana zaho fa nanano misaotra io mbola io tsy haiko io antsoa zaho ah de nataony sary tsy mety amizay téléphone io mbola reo jiaby io ah mbola reo raso io mbola io ah bonsoir mama mifona zaho lafiko vitinao tsy anano foeky zaho amerina za fa very tsy haiko hoe aza aza ariana za fa very um mama lafiko vitinao e za aza beky ampodina mbola izy io a iry vocaliny um Bonjour, bonsoir. Izy ka fitsikeny-jare ampodiana agny fa eky Io. za fa anao aza mivolagna zegny amy mama aza mivolagna eky zany mama tamy fa 18 maty décembre io loatra izy io maty niasa loha mamako aza miteny amy mamako anao mikoragna aminahy Io. malahelo za mahinankino ka za Ao. mijalinazy Eh? Mm. volan'olo raha nindraminy Ao. nandifasany Zany. za taty volan'olo ka nagnifanaratan-draiky Mm. aleo feky za andeha hiaritry jaly akagny sintra fa volaniny Zany. aminazy za fô Hitanareo zany? vono Zany. hiaritry Zany, fa za zany, zany rano zany. mahinakinika Nareo aminazy tsara zany. mizaha izy amizaha Mm. zegny mizaha za fa mbola tsy mahita misy mivolagna pare Io fa izy mbola anatin'ny hizaha tranoko io. vola Io. Zay Io boka izy tsy anatin'ny afaka tranoko. morse. Io. Tsy hita mekimeky mizaha ndraiky izy aminjegny ary mizaka aza aminjegny. Hitanao zany? Tsy Fa hita izy mekimeky magnano zaza, zegny raha mbola agnaty mizaha paosin'olo zahay, andeha mbola mizaha hitavandregny mamako, amin'ny mbola mizaha zaho. Amin'ny volan'ny bureau 300 rial io. Afanao za mivolan-zegny amin'ny mama Ka eky. aza mivolana amin'ny mamanao hoe atsika miresaka. Mbola ino koa? Tsisy zavatra misitrika io, tsisy message mifafa. Tsisy. Tsisy message mifafa ty na ny ray ara. Maninona moa raha mba reto ny captureny any jiaby message nay roa reto? Ah, any anakahy tena teneniko mihitsy ko. Any amin'ny kadamama velon-tegna hypocrite pory any tsisy rarahiko an'izany fa zatra mihina tain'i Lucien mifoha maraina mifoha maraindray mifoha matonaly maraindray fa matory fa fa miondana tain'i Lucien foana an-dohandreo ao. Ia, fa mitsakaraka publication Lucien foana. Inona koa tain'i Lucien publier-tsika nandroany? Tay koa tsy hohaninareo am-bavanareo fa milatsaka anatin'ny kabone ao. Ze ataonareo ataovy. Ah izy zany ko, menaka ana osy pory zany ozy izy zay boaka Majunga soa atao andreo. Tsy raharaha, fitiavana miverina aty amiko efa tsy tiany. Nanavotra anazy tamin'ny problème ny nataoko fa tsy nandeha nikatramo azy, tsy andeha hisoloky azy. Mbola reo jiaby ny conversation amiko miaraka amin'ny ray aman-dreniny. Ary mbola apodiko, tsy zazako izy fa zaza nilefa, zazan'i Cécile nandeha nilefa, tratran'ny patron-ny, naverina amin'ny bureau. En tant que ray aman-dreny nitaraina tamiko, tsy maintsy nitady solution zaho. Fa tsy iriko andeha hihinana zany volan-dreo zany. Fa condition any amin'ny bureau, izy message nasehoko anareo teo iny hoe 600 rial vola efaina. 300 rial voaefandreo, 300 rial mbola tsy voaefa. Nampitsakarana zaza reo. Hitanareo tsara izy nanao pro, nanao publication teo hoe ze zaza andeha Oman midira MP aminakahy. Satria le zaza transferena mandeha aty de iny solony le 300 rial tsy voaefa amin'ny bureau, voaefa le 300 rial amin'ny bureau, voaefa le zaza, tafiditra le zaza de alaina ny taratasiny de aminazy iny. Azony ny taratasiny. Fa ny passeport mbola tsy aminazy tanatin'izay iray volana nakako anazy tany amin'ny bureau zay. Fa deux mois moa zany e, satria deux semaines izy taminakahy, iray volana mahery izy tany niasa tany amin'ny patron-ny. Efa nanefa an'le karama patron-ny, Tsy nalefan'ny patron taty tamiko, tsy nomen'ny patron taminy fa nalefan'ny patron amin'ny bureau. Satria le tsy maintsy mi-presenter zaho any hoe mbola manana vola amin'ny bureau izy, direct vola nalefan'ny bureau patron amin'ny bureau. Any izay mampikapokapoka vavatainy any. Nohanin'i Lucien volako. Inona? Karamako ara tsy laniko ka volanao andeha hohaniko. Nanampy anao ara nataoko tamin'ny andro sarotra anao. Zo. Zo na niavotra ka zany adalainao. Hum! Mba misaina efa manao zavatra. Mba misaina. Tsy nandroany foana ifampitavahantsika eto. Tsy nandroany fampitavahandrika eto. Fa mbola ho be. Tsy mampalahelo anao ray aman-dreninao mitotototo mitsakaraka volan'olona gauche droite. Na ny agence nandefa anao efa tsy niraharaha anao efa mi-bloquer anao gauche droite. Hum! Tsy mampalahelo anao fahoriana ray aman-dreninao. Tsy mampalahelo anao izay zavatra izay. Mba nanana reny nangoraka anao ianao. Mba nahatsiaro fitsinjovan'ny ray aman-dreninao anao? Reny no nataonao anakahy? Courage Lucien, courage. Tsy nampaninona anakahy zany fa nenao amaray afaka maray jereo. Fa niteko anao tsara za hoe za nampiditra anao niasa tany, za mangala anao any. Amiko ato izy ka mahita anakahy eo izy ko. Ary efa nandefa message aminazy ihany za hoe ana direct za fa midira amin'ny direct akao anao. Hitany tsara message nalefako aminazy ko. Efa niteny azy aho. Tsy manaratsy azy aho. Joli cœur, tsy manaratsy azy aho. Tsy manaratsy azy aho fa zavatra misy ny tantaraiko. Tsy fombako manaratsy olona zany. Ary tsy iriko amin'ny fiainako. Mitantara ny zavatra misy ny ataoko fa tsy andeha hanaratsy anazy. Tsisy tombontsoa azoko andeha hanaratsy azy. Zavatra misy ny tantaraiko fa tsy zavatra tsisy. Tsy hamorona zavatra ankoatra ny lazaiko aho. Ary alohan'ny za nanao direct nandefa message aminy. Ary message ny directeko any mpaka ny feo mamany jiaby jiaby archive-nay nalefako aminy jiaby. Hitany tsara zay zavatra zay. Hitany. Tsisy hoe tsy hitany. Fa ampifantariko anareo hoe za nampiasa anazy ihany, za mangala anazy ihany. Za nampiditra anazy ihany, za no mangala anazy ihany. Taratasiny mbola amin'ny bureau. Avelao izy miverina amin'ny bureau-ny, izay nidirany problème. Afaka manaratsy an'i Lucien nareo gauche droite. Fa tsy rarako. Manaova direct face à face karaha ataoko ohatran'izao io. Fa tsy mivony amin'ny compte fake any. Manaova direct face à face ohatran'ny ataoko. Fa tsy mivony amin'ny direct any, amin'ny compte fake any. Ka tsy maintsy zay vao nitantara tany izy. Mety nitantara va tsy nitantara le araka an'le nilazako ohatran'izao hoe nilefa zaho an, tratran'ny patron-ko an, tsy ni-continuer agence-ko. De Lucène no nanao contrat tany amin'ny bureau nangalana ka, de le vola amin'ny bureau mbola misy tsy voaefa. Mety zay angamba no nandefasan'le patron-ko an'le vola any amin'ny bureau satria mbola misy 300 rial any passeport-ko mbola tsy azo. Nefa ray aman-dreniko efa nanefa 18 millions vola changer-na vola Oman, 600 rial vola nitsakarain-dry tao amin'ny bureau. De 300 rial voaefa satria 18 millions iny ni-changer-na vola Oman nisoloky 300 rial voaefa. De 300 rial sisa tsy nanazava an'izay zavatra zay izy. Fa tonga de efa hoe nangalan'i Lucien 18 millions ray aman-dreniko tany Madagasikara. Nangalan'i Lucien vola ohatran'izao zahay taty. Hum. Zay manko. Manaova direct ohatran'izao koa ianao rahampitso fa mamaly anao aho miditra amin'ny commentaire anao. Manaova vidéo ohatran'ny ataoko zao io. Manaova. Ampifantariko anao tsara. Za na maha problème anao. Problème nao mbola tsy voavahako. Za nampiditra anao nandeha niasa tany. Mpanoteko anao tsara izy narahin'ny patron nao teny. Bureau nao sa Lucien sa ianao. Fantariko anao tsara zay zavatra zay. Ampifantariko anao tsara zay zaho koa mia- zaho koa tonga an-tranoko any. Fa mbola lavitra eo, soaran-janahary ianao mbola lavitra zaho io. Mbola miasa zaho aty. Mbola miasa. Fa ndra za tonga any ampanoteko anao tsara. Merci Métis. Merci. Ravinanto tiako e. Tsika courage foana, courage atsika. Tsika courage foana. Luigi, merci. Courage foana. Kevin, moramora anao maman Kevin. Mihinana jus zaho ato. Jus edy ty jus e. Maman Kevin, jus edy hohaniko ity fa tsisy te hasy be. Zaho edy elanao edy e, mpanao mosa secret koa raiky ty ato. Mpanisina mosa secret koa ato e. Ekeko a ray aman-dreny ny tena mampalahelo fa ny tsisy jery, ny tsisy jery tsy mba manadihady hoe inona ny natombohan'ity zavatra ty fa tonga de efa faly manao publication le lamboaraza iny tsy rarako. Manaova direct koa anao ny pub anakahy tany iny mamalia anakahy fa za vonona miandry anao. Mamalia anakahy manaova direct face à face tsika roy. Vonona za mitsapa aminao. Misehoa face à face karaha ataoko tena ao amin'ny kadama mavelon-tena any. Anao ny pub anakahy iny. Miandry anao Lycène. Za tsy miady anao amin'ny Facebook kolokolokolokolokolokolokonao. Tsika roy tsy mitovy. Fa midira direct face à face ohatran'ny ataoko zao io. Midira direct amin'ny caméra. Hoy izy HB classe ty. Midira caméra direct aminakahy aty de accepter direct. Accepter zany anao manao direct. Za miandry anao. Fa aza atao fotsiny amin'ny lera fesako. Ha? Ha, ampidirina kely hono izy ity e. Ampidirina kely le dite rano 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 mafana. Rano matoy edy ty e. Hitanareo somary maintimainty rano matoy. Fa zatra miva, fa zatra mikapokapoka vavataindreo io hany amin'ny groupe mavelon-tena misitrika amin'ny compte fake compte fake porondreo any. Ataonareo mavozo anareo ma Lycène? Manaova direct ohatran'ny ataoko zao io koa de miditra za de accepteo. Fa tsy moagnoagno karaha fandroaka miady taolagna any amin'ny facebook any. Na fandroaka niady taolana mbola nahay voky fa tsy nanao karaha ataonao io. Faly! Publication public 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 faly! Karaha fandroaka niady taolagna. Adresseko aminao mihitsy zay, haiko hay anarany. Midira amin'ny compte vrai fa aza miady aza miady amin'ny compte fake. Fa tsisy irarako anao na ny kely ara. Tsisy! Tsisy! Zay ataonareo amin'ny groupe-nareo any tsy irarako. Nenareo io. Manana droit any ianareo amin'ny publication-nareo any. Fa tsy irarako. N'inon'inona ny ataonareo any an, tsy irarako. Tsy irarako. Raissa, ah tsika manazava ny zavatra misy ko, manazava fa ny fitiavam-porondreo mikadama mavelon-tera fatindreo any tsy rarako. Ranona matoy ty e, eh eh Christine, ranona matoy e. Mangatsiaka aminay aty e. Eh zay ny fanazavana anazy zay. Zaza deux mois izy an nilefa. Izy tsy zazako an, fa deux mois izy nilefa, tratran'ny patron-ny an, de naterin'ny patron tany amin'ny agence an, de nitaraina taty tamiko reo an, am'le problème hoe mbola tsy alefa mody satria nitsakaran'ny patron-ny le agence an, manefa le vola, ni-bloquer-n'i Cécile izy an, Cécilia, agence zay nandefa anazy, ni-bloquer-ny gauche droite an, na ny agence taty ni-bloquer-ndreo an, na ny izy izy tompom-batana problème koa ni-bloquer-ny an, De ray aman-dreny nitaraina taty tamiko, de nifanaraka zay amle vola am bureau, nandefa 18 millions am vola malagasy ray aman-dreny, nisoloky 300 rial taty, 300 rial nefaiko tam bureau, 300 rial vola am bureau sisa. Eka mampalahelo ah, tena désolé mifona am ray aman-dreniny, fa za tsy maintsy manazava ny zavatra misy, satria any am kadama mavelon-tena pory lelam-boa any reny an. Faly, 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 faly. Faly ny fahoriana sasany fa ndeha hina tain'i Lucien foana koa. Ah, iny misy tain'i Lucien latsaka fa ndao hisarombana. Dia misarombaka an'iny tain'i Lucien milatsaka iny reo any. Nefa ny tay tsy hohanindreo, andeha sarombandreo amin'ny groupe-ndreo any. Amin'ny groupe fatindreo any. Tay tsy hohanindreo. Ataovy koa publication nareo maray. Lucien eto foana. Manaova vidéo direct ohatran'ny ataoko zao izy koa masaha. Ah, io tsy haiko ah, tsy haiko inona nampilefa anazy fa izy tsy zazako. Tsisy idirako zay problème ndreo tany amin'ny patron tany sy ny rehetra rehetra. Tsisy fantako. Fa en tant que izy nilefa tratran'ny patron nateriny tamin'ny bureau ah, de natin'ny jaly izy tao, niantso anakahy, nisy olana ohatran'izao ohatran'izao de nifampiresaka zay sy ray aman-dreniny, de nifanaraka tsara, de nandeha ohatran'ny tantarako taloha teo regny ihany. Tsisy idirako ah, tsisy fantako hoe inona problème tany am-piasanany, tsisy fantako. Ialako tsiny. Ampidiriko koa anao, ampidiriko amin'ny kadama mahavelon-tegna any anao. Non, antsika courage foana ka, antsika courage. Mama Kabiry tsy hitanareo an'izany hoe tezitezitra zany. Fa efa mitsakaraka de omena, efa mitady de omena. Tsy nisaoran-janahary izy, vao efa ny volana essence, taratasy ny am-pelatanana izy niasa normal tsara. Tsy nisaorana zay. Azafady antsika tsy mihinana eh Jolikara eh 18 millions ty e oka zava tsara ranona pango matô e di Jolikara Jolikara ranona pango matô edy 18 millions edy firy ma izy ty ato ah raiky foana tafiditra anatin'ity ay ino kaopy raiky foana anatin'ity Kaopy raiky Non merci hein, merci merci antsika courage foana za aloha ka courage foana e courage a n'inon'inona zavatra mandalo a n'inon'inona zavatra mi-se passer a za courage foana courage a Eh Nina, ino ka ampidirina amin'ny direct ato e? Za mbô avy an-trano any, avy an-trano any za manao direct fa ampidiriko saina ranon'ampango maiky edy ty e, ranon'ampango matoy. Marina ny anao, na zaho koa tsy. Any juste faly mino fanalana baraka olo. Eh, misy raha kokokokoko any any any. Fa zatra mihina tain'olo isaka marandray dite na forondreo tsy misasa fa hagny amin'ny Facebook any raha hinanandreo tay. Hany dite-ndreo marandray tay hoanindreo anatin'ny Facebook. Ye, deux mois nilefa. Deux mois nilefa. Deux mois. Ary mbola ato jiaby zany oa, misy taratasy numéro-n'olona nampiarasiny niaraka aminazy tratrandreo amin'ny bureau. Ato daholo ny archive-n'izany. Deux mois izy nilefa. De mba eritreretinareo tsara hoe zaza deux mois nilefa, mbola navotana. De ataony anatin'ny sainany tsara fa miverina amin'ny bureau ao izy an, vola nefain'ny ray aman-dreniny 18 millions, io tsy ampodin'ny bureau, bureau ary mbola mitsakaraka 300 rial, mbola ray aman-dreniny koa mitady frais ny mody à Madagasikara. Zay ny zavatra tsy hainy anatin'ny sainany zay zavatra zay. Tsy nisaotra an-janahary izy. Hoe mbola nisy namaha problème. Falelovako ny ray aman-dreniny. Fitsinjovako ny ray aman-dreniny. No nitsanganako. Ataoko mba ho olon-nanjary nandesiko anatin'ny tranoko. Namena asa.